Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ho an'ny rehetra ny fibebahana sy ny fifamelan-keloka. Tsy azo sakanina na iza na iza ny olona izay tian'Andriamanitra hibebaka sy hahazo fiainana. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha-11 andininy faha-18 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary rehefa nandre izany ireo, dia nangina sady nankalaza an'Andriamanitra ka nanao hoe, Efa nomen'Andriamanitra ny jentilisa koa ny fibebahana ahazoany fiainana. Ho setrin'izany, dia tokony ho sahy hifamela heloka. Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko fahadimampolo andininy fahafito ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ka nanao hoe, Izao no lazainareo amin'i Josefa, Mamelà re ny fahadisoan'ny rahalahinao sy ny fahotany, fa efa nanao ratsy taminao izy, eny, mamelà ankehitriny ny fahadisoan'ny mpanompon'Andriamanitry ny rainao. Dia nitomany Josefa raha niteny taminy izy ireo. Atombohy aminao ary ilay dingana e! Vavaka isika. Ray ô, diovy ny foko mba hahay hamela ny heloky ny hafa. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!